bijouterie vite vous la mail. Tongava malaky en galerie ici tsara lalana au premier étage Manolotra ho anao ny LEJT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat Manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmena. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny LEJT. Mitsakitsako tchinitchiny miaraka amin'ny LEJT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy fahatelo ambipolo ny volana septambra sotranao manaraka ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao takariva izao. Asaina ianao anaraka ny fotoana hatramin'ny farany satria dia androany sabotsy no anarahantsika ihany koa ny famaranana ny pazapa Boys and Girl dia manomboka mialohan'ny fotoana isika ary farana rehefa kelikely eo izany. Avy hatrany ary dia ndreto ny lohatenim-baovao izay hoarantsika. Voamarina taorian'ny fitiliana fa ny valanaretina pesta no nahafaty ilay mpanazatra ny Seychelles. Tsy azo natrehina intsony araka izany nanomboka androany fifaninanana basket CCOI. Mbola ao anatiny dingan'ny fikarohana ny orinasa dia ny mental fa tsy mitrandraka araka ny feo miely amin'izao fotoana. Mpianatra ho mpikarakara sakafo na chef efatra amin'ny rahavavy efa navita fianarana no nanaiky ny andalina sy anandratra avo ireo sakafo malagasy. Ampifaliana tompo-kilasy tompo-vavy no hitsidiana ny tokantranontsika tsirairay avy amin'izao takariva izao manasanao ampanajana izay anaraka ny LEJT hatramin'ny farany. Avetrana sika dia hiditra ao anatin'ny zanam-pandarana voalohany dia ny La Une izany. Araka ny fanambara teo dia tsy azo atrehina nanomboka androany ary ny fifaninanana basket CCOI. Voamarina mantsy taorian'ny fitiliana fa ny fitondrana ny valanaretina pesta no nahafaty ilay mpanazatra ny Seychelles. Ho fisorohana ny mety ho fianaky ny valanaretina dia noraisina ny fanapahan-kevitra fa natao huis clos ny lalao manomboka izao. Fanadiadiana. Ny alakamisy teo no namonjeny ny mpanazatra Seychellois vokatry ny fitondrany ny valanaretina pesta. Vantany vao namonjeny izy dia niroso tamin'ny fitiliana avy hatrany ny mpitsabo. Tsy nisy ny soritra aretina raha tsy tamin'ny fitiliana faharoa. Seychellois moa zany dia peste pulmonaire izy. Peste pulmonaire izy noho izany voaterina ato ny fijeren'ny saram-babe-bahoaka ny fifaninanana. Nambaran'ny Prime Ministra fa ny mpilalao samy mpilalao ihany no hifanandrana amin'izany. Tsy azo ny olon-tsotra hatrehina ny lalao nanomboka androany mba hisorohana ny mety ho fiparitahan'ny ny valanaretina. Ny basket ny batch izay atao androany ao amin'ny palais des sports zany dia tsy ho atrehan'ny spectateur mihitsy tsy hisy mpijery fa ireo coach sy ireo joueur ihany zany no araha-maso aloha. Hatramin'ny androany tafiakatra 2020 ny isan'ny trangana pesta manerina ny nosy 2020 tamin'ireo no namonjeny raha toka teto Antananarivo ny 5 tamindreo. Ho fongotra tsy ho elona ny valanaretina pesta araka ny fanadina izay natao ihany koa. Natomboka mantsy ny paikady isorohana izany eny anivon'ny fiarahamonina sy ny manodidina isy ny fanentanana isan-karazany indrindra amin'ny resaka fanadiovana araka ity vaovao manaraka izay hoentiny Irina Andriamalala sy Zora Andriatsalama amintsika ity. Na efa maro aza ireo olona matin'ny pesta tsy mikely soroka ny fanjakana isy ny paikady ampiarina eny amin'ny toerana ifamezivezen'ny olona maro raha ny fanazavana voaray androany ahitana izany ny fampiarana ny paikady avokoa eny amin'ny seranam-piaramanidina sy ny seranatsambo mba hitandrona ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany ihany koa dia misy ny fepetra raisina amin'ireo toeram-pifamezivezena. Ny vol internationaux dia tsy ny foanana mihitsy na dia efa fantatra aza fa misy ny canapesta eto Madagasikara fa rehefa miditra eto Madagasikara atsika dia misy izay ny fepetra izay tsy maintsy atao io moa le mesure izay ndraisan'ny monsieur le ministre teo asa mesure prophylactique zany tsy maintsy atao tsy maintsy hidirana fepetra. Isy ny rafitra manokana anara-maso ny fianaky ny aretina ny rafitra izay ajery akaiky ny fivoaran'ity valanaretina ity. Ny tanjona zany eo amin'ny fametrahana ireo rafitra rehetra cellule de veille izay apetraka manomboka hatreto zany mba ahafahana mifeha amin'ny fomba faran'izay
aingana zany an'ity aretina ty mba tsisinisy ity mihitsy fa azadino fa ny tena fanentanana tsara indrindra dia aleo zany isatokantrano ajaina ny fahadiovana. Nangataka ny fitoniana amin'ny vahoaka malagasy kosa ny fitondram-panjakana nambaran'ny praiminisitra fa efa manao ny antsy ho zavatra izy ireo mitady izay vahaolana aingana amin'ity aretina manimba ny firenena ity. Misy ihany koa ny fiarahamientana amin'ny fikambanana iraisam-pirenena. Marina fa manerina ny nosy ny fanentanana izay tanteraina, takiana kosa ny tsy tokony isian'ny famoriana olona na fivoriana noho ny tsy fahafantarana ny toe-pahasalaman'ny tsirairay. Tapaverina eto amin'ny logité isika atao ireny vaovaon'ny fahasalamana ireny ary ndeha hiverina ao anatin'ny actu indray. ISIM, Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous. Namavisin'ny filohan'ny nasionalin'ny vaovao ny KMF Knoe omaly nandritra ny fampafantarana ny vaovao ny tantanana ny fikambanana ato anatin'ny efataona ary fa tsy mbola laharam-pamena hatreto ny fikitiana ny lalam-panorenana izay efa misy. Isan'ireo tsy nankasitraka ny lalam-panorenana nolanina tamin'ny taona 14 izy ireo saingy nomaria ny filohany fa nandray anjara tamin'ny fanentanana ny olom-pirenena ny amin'ny tokony anajana izany kosa taoriany nalaniny ny fanajana ny lalàna efa misy no tokony imasona hatreto raha ny voalaza nandritra ny fanambarana nataony KMF Knoe omaly. Ankoatra izay anaovany fikambanana Antsoavy ihany koa ny tokony ampitsarana ny kajikajy politika rehetra na avy amin'ny mpanohitra izany avy amin'ny pombany fitondrana fantatra fa iroso amin'ny fanangonantsony izy ireo anamafisana izany toy izao ny fanampanazavana avy amin'ny filovavaon'ny KMF Knoe. Ny KMF Knoe dia manao an'izao antsoa ary mitaky amin'ireo mpanao politika tsy ankanavaka indrindra amin'ireo olom-boafidy rehetra isan'ambaratonga izay nampindraminy ny vahoaka ny fahefana sy amin'ireo olom-boatendry izay nanankinana andraikitra mba ampitsahatra ireo kajikajy politika samihafa fa nomevahana kosa ny lamina sy finantanana ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay manao ny zara andraikiny amin'ny fampivoarana ny toe-piainany ho fampandrosoana ny firenena. Ho fanamafisana zany dia hisy antso fanairana ho ataon'ny KMF Knoe ho toin'ireo antso fanairana izay efa nataony ombenombeny fa manoloana ireo feo miely mahakasika ny orinasa dia ny Metals dia mbola manamafy ny tarem-pasitry ny arena kibony tany any amin'ny faritra Atsinanana fa mbola ao anatin'ny dingan'ny fikaroana grafita ity orinasa ity hatreto. Ankoatra izay fanamafisana efa nentiny taliam-pasitra misahana ny arena kibony tany amin'ny faritra Atsinanana izay dia efa nomena onitra avokoa ny tompon-tany rehetra izay voakasiky ny fikaroana ka tsy marina velively ny filazana fa misy ny olana eo amin'ny mponina sy ny orinasa dia ny Metals raiky ity fanadiadiana izay hoarahantsika amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotoniana ity. Mbola tsy misy ny fitrandrana ataon'ny orinasa dia ny Metals fa mbola ao anatin'ny dingany fikaroana izy ireo hatreto. Araky ny fanazavany tompona ndraikitra eo anivony orinasa tamin'ireo mponina taty an-toerana. Nanamafy izany ihany koa ny taliam-pasitry ny arena kibony tany aty amin'ny faritra Atsinanana fa raha voaporofo ny fikaroana momba ny grafita nataon'ny orinasa vao afaka mangataka fahazon-dalana hitrandraka izy ireo. Vita moa ny recherche andreo dia eo ny afantarana hoe hanohy sa tsy hanohy ireo arakaraka ny résultat ka raha manohy ireo dia tsy maintsy mangataka atao hoe permis d'exploitation zany raha ohatra ka hoe hanohy an'le fitrandrahana reo. Anatin'ny 4 volana sisa eo amin'ny 3 volana zany 2 volana sisa dia efa tampotra ty fikaroana ty. Ankoatra io dia nanamafy ihany koa ireo tompona ndraikitra fa tsy marina velively ny filazana fa misy olana eo amin'ireo mponina sy ny orinasa dia ny Metals mikasika ilay saram-panonerana. Efa nomena onitra avokoa mantsy ny tompon-tany rehetra voakasiky ny fikaroana ary miankina amin'ny velaran-tany voakasika ny onitra omena azy ireo. Tinge milamina satria ny antony compensation ny zavatra ny disadisanizy teto kanefa ny vahoaka zany efa nametraka taratasy mihitsy izy hoe azasiana mpanelanelana rangafa aloha zahay tompony tany no hiresaka amin'ny société de ny Metals. Na dia mbola ao anatin'ny dingan'ny fikaroana grafita azy hatreto ny orinasa dia ny Metals efa maro sady ireo asa sosialy sy fototra afitrasana orin'izy ireo tao amin'ny commune Ambananony district ny Brickaville.
izay anaovany orinasa ny fikarohany. Isan'izany ny fanamboaran-dalana amin'ny 4 kilometatra mampitohy ny fokotanin'ny Vohitsara sy Ambatolampy. Eo ihany koa ny fanomezana rano fisotro madio ireo mponina aty an-toerana. Fa amin'izao fidiran'ny mpianatra izao dia nanolotra fitaovam-pianarana ho an'ny ankizy miisa 500 ihany koa ny orinasa. Nandray ny délégationna manokana avy any Allemagne misahana ireo raharaha ty Afrika ny ministra raharaham-bahiny Omaly Ariva. Fitsidiana izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fanomanana sy fiatrehana ny fihaonana an-tampony amin'ny vondrona afrikana sy ny vondrona europeana ho tanterahana any Abidjan ny farany volana novambra ho avy izao. Isan'ny voatoatresaka izy ireo moa sy ny ministry ny raharaham-bahiny ihany koa anefa ny mikasika ny fanavaozana indray ny fifandraisana izay efa nisy teo amin'ny Madagasikara sy Allemagne. Raha tsikary ny fanadihadiana entiny Rindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina. Taoriny fihaonana ara-diplomatika nisy teo amin'ny masoivo Allemande sy ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy ny alatsinainy lasa teo dia tonga eto amintsika ihany koa ny raka manokana avy any Allemagne miandraikitra ny raharaha aty Afrika. Fitsidiana izay iompana betsaka amin'ny fanavaozana ny fifandraisana misy eo amin'ny Madagasikara sy Allemagne. Dia fantatsika vao vita teo moa zany le fifidianana tany Allemagne ary ny zavatra tokony hitanga zany dia ho renouveler indray ny ametrahana ny chancelière Merkel eo amin'ny toerana. Hitanareo amin'izany zany fa zavatra ngeza be tokoa raha mandefa izy nisy olo tenany manokana tonga amin'ny resadresaka sy mijery akaiky ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara. Voaresaka nandritra ny fihaonana teo amin'ny rotonty ireo sehatra azo iaraha-miasa sy azo ifanampiana tahaka ny manodidina ny angovo ny fahasamihafana ara-javaboary. I Allemagne dia isan'ireo firenena mitondra ny politika europeana ty Afrika ary tsy ho diso anjara ao anatin'izany Madagasikara. Fomba fijery ny raisan'ny rotonta ny lafitsara tokony ho entin'ny fihaonana an-tampony andraisan'ny vondrona europeana sy ny vondrona afrikana anjara. Samy manana ny teny izahay fa ny fihaonana an-tampony eo amin'ny vondrona afrikana sy ny vondrona europeana izay atao ny 27 sy 30 novambra izao any Abidjan dia ho feno fahombiazana. Irarian'ny rotonta ihany koa ny tondran'izany vina ambony lavitra mihoatra ny efa nisy teto hatramin'izay. Mbola horaisy ny filohan'ny Repoblika sy ny Prime Ministra ireto délégationna ireto aorian'izao fihaonany tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny izao Omaly. Mpianatra ho mpikarakara sakafo na chef 4 miravavy izay efa navita fianarana no nanaiky ny handalina sy hanandratra ireo sakafo sy tsiro malagasy. Anatin'izay indrindra dia naneho ny fahaiza-manao ny 4 miravavy Omaly Takariva teny amin'ilay hetsika AIFI mampiavana teny amin'ny zaridaina Nandohalo izay isa nanatrika izany ihany koa i Andry Lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala ary mamintana amintsika ny andinindiny-baovao. Miavery laza sy miavery asina ny sakafo malagasy izay voka-dratsy ny fanontoloana. Miavitsy ireo malagasy mahafantatra ny karazana sakafo sy ny tsiron'ny sakafo malagasy amin'izao fotoana. Mangany fotsiny ireo chef tsy mahay izany sy mialangalana any an-dakozia. Mahafinaritra ny tanora satria ny asa tanana tsy dia be piti rehefa afaka baccalauréat izy. Tsara amin'izany hitako tonga manao stage ao amiko. Dana saison vilia zay ne afaka baccalauréat madame ka tsy manaritra vilia. Il faut tout faire. Tsy maintsy ataonao daholo ny rehetrarehetra atomombana n'le zavatra hohanina ny rehetrarehetra mikasika ny sakafo zany. Na zany azy dia tantaratra ny fitombonao tanora malagasy roboka amin'ny fitiavana mahandro sakafo ka tsy mitsatra mampirisika azy ireo raha teo nifika manan'ireo vehivavy misehatra amin'ny fizahantany mba hitisika arakara ary nandratravo ireo sakafo vita malagasy. Mampiavaka sakafo gasy dia produit de base daholo no ampiasaina. Produit frais tsisy mbola hoe produit chimique na efa navadibadika tany fa produit de base daholo no ampiasaina. Afa mihitsy ny anarana tany ampianarana raha ny fampianarana amin'izao ny vahiny matetika no mibany. Fa ty resaka sakafo gasy tonga dia nandro gasy daholo natao tato dia nahay sakafo ny gasy taloha. Tsy mahamenatra le izy fa mahafiera mihitsy. Mahafiera mihitsy satria raha i chef Mariette zao no resana dia izy efa tena lasa lavitra be mihitsy ny manao atsony président any andafy ohatran'izany hoe anao spécialité malagasy dia izay tsy mahamenatra.
Ie zay nahatonga nanosika le hoe anao apprenti miaraka amin'ny chef Mariette mba ampiroboroboana hoe amin'izay tsy takotakony vahiny intsony zany sakafontsika gasy fa hoe atao manandanja tanteraka zany le magasy atsika dia sakafo gasy. Tombony lehibe ao ny fizahantany malagasy ny fananana an'ireo jeune chef toa azy efatra mirahavavy ireto. Ny sehatry ny fizahantany dia efa ao anatin'ny azo lazaina hoe makany amin'ny firoboroboana ankehitriny dia noho izany dia ilaina mpandray anjara mpiasa matianina ao anatin'le izy surtout moa zany resaka sakafo no resahana dia zay ny anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara koa moa zany ny tsirony sakafo Madagasikara dia reto ankizy efatra reto zany karazanareo lève zany zareo eo amin'ny sehatry ny fandrahoana. Tao ireo fianarana nataon'izy efatra mirahavavy avy tany amin'ny sekoly ambony nisy azy sy nono nahazoan'izy ireo laharana voalohany tamin'ny fananana maneho ny tsiron-tsakafo malagasy nandritra ireo hetsika aify mampiavana ary taoriana trikasa naharitra andro maromaro dia navoaka tamin'ny ofisialy Maltakariva tetsy amin'ny zaridaina Nandohalo izy efatra mirahavavy izay voniny nisehatra anandratra ny aify malagasy. Sehatry ny finoana kosa miezaka mampiroborobo ny finoana salamo ny fikambanana Amadia eto Madagasikara. Na izany azy tsy hitondra any amin'ny korontana araiky izany no tanjon'izy ireo fa ho amin'ny fahatonina no tanterahina androany ny fiaonam-be isa. Ny orina tamin'ny taona 720 ny fikambanana Islamo Amadia tamin'ny alalan'ny Hadrat Mizra Ghulam Ahmad no niaingan'ny firian-kevitra manana rafitra eto Madagasikara izy ireo. Tanjon'ity fikambanana ity ny ampiely lalandava ny afatra ireo nitondra teo aloha. Fivorim-be fahateloambinifolo fanaon'ny Islamo isan-taona androany. La religion de la paix universelle na finoana mitoriny filaminana eran-tany no lohahevitra nisafidian'izy ireo. La diocésaine ou la convention annuelle ka ny tanjona zany dia le hoe mba ahafahan'ny olona zany hoe mivoatra zany se réforme zany le olona avy eo zany mba hoe miara mitambatra aty zany ny mpikambana rehetra mba mahita hoe inona ny zavatra natao sy inona ny zavatra hoe tsy natao zany ka ny tanjona anazy zany no io zany amin'ny firaisan-kina sy ny firalahiana fa ny tena ny tanjona zany ny réformation io zany mba ahafahan'ny olona zany hoe mba se réforme zany izy ivoatra zany. Et primordial c'est la réforme de nos membres. Manana vinavina ny hanorina moskea ao fianaran-tsoa ihany koa ny fikambanana Amadia. Efa maro rahateo ireo mpikambana mivondrona ao amin'ny Amadia. Vao afa-kosa indray tsy mitsaratra miakatra sy miatsara ny filan'ireo mpanjifa manatona ireo ivon-toeram-pikarakarana volo sy tarehy eto amintsika. Mila manaraka fiofanana manokana nefa ireo mpiasa ankoatra ny traikefa efa nananan'izy ireo ny alohany nandraisan'ny asa raha ny fanazavan'ny ministry ny fampianarana teknika Toto Lydia isan'ireo tafiditra ao anatin'ny politika pirenena momba ny fampananana asa ny fanamafisana izay faiza manao ny mpiasa izay ary efa betsaka amin'ireo ivon-toerana tahaka ny fikojakojana ny vatana no mampiatra izany amin'izao fotoana izao araka ity vaovao izay tateriny Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniaina amintsika ity. Takiny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ny fanarahan'ny mpiasa fiofana manokana anatevenana ny traikefan'izy ireo miandalana mba hifanaraka tsara amin'ny zavamisy sy ny filan'ireo mpanjifa raha ny tolotra azon'izy ireo mena. Izy ireo voarakitra ao anatin'ny volavolan-dalàna mikasika ny fametrahana ny politika nasionaly momba ny asa sy ny fanofanana arakasa raha teo izany raha nambaran'ny ministra Toto Rary Malala Lydia. De mettre fin à la considération des métiers de la coiffure accessible seulement à ceux qui ne disposent pas de qualification ni de compétences requises. Je vous réitère encore une fois ma grande satisfaction envers votre louable entreprise.
endrika ivelan-trano ny fomba fandraisan'ireo mpanjifa tonga an-tany fotsiny na vonina ihany koa andovola mihitsy ny fifehezan'ireo mpiasany asany ireo mazana ny tena mahasarika ny olona hiditra amina toerana iray tsy mitsahatra mitady ambon'ireo ny mpanjifa ary dia tsy mitsahatra mandray fepetra manoloan'izany ihany koa ireo tompona orinasa toy ity ivitoerana fikojakojana tarehy sy volo eto Ivandry ity. Formena zany ny ankizy ahay manao dialogue kokoa amin'ny client mba ahafantatra kokoa inona ny zavatra tiany le client fa tsy le professionnalisme foana zao ny haiko dia zao ny ataoko aminao fa mianarana kokoa zany le côté écoute ary ny ao anatin'le salon zany dia natao design zany mba manome le côté bien-être an'le client. Misy asivy amin'izao fotoana ireo toerana tahaka ity eto Ivandry ity no mahafehy tsara ireo fepetra takiny tsena ny asa eo amin'ny fikojakojana tarehy sy volo ireo tonga nitokana ny fanatsarana ny ivitoerana ny minisitry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa. Vaovao sosialy ho maivana kokoa ny fidiran'ny mpianatra eny amin'ny komina Tanjombato sy Akarobato amin'ity fidirana ity. Miteraka olana maro ho an'ireo ray aman-dreny mantsy ny fahasarotan'ny fiainana amin'izao fotoana androany kit scolaire misa ronjato avy amin'ny ministeran'ny mponina no natolotra ho an'ireo mpianatra ao amin'ity community ny ampy ny fandraisana an-tanana ny saram-pianarana avy amin'ny solombavam-bahoaka na Tsimondrano Arjaona Andre Malala. Mahalany eo amin'ny 5,000 ariary ka hatramin'ny 7,000 ariary isaky ny zaza iray ny ray aman-dreny amin'ny fampianarana azy ireo ety amin'ny komina Ankarobato sy Tanjombato. Mavesatra ny vola mivoaka ho an'ity rem-pianakaviana ity, miisa roa ny zanany ka voaterina ampidirina tamin'ny EPP. Tsy mitsaha mitombo ny sara ny fampidirana hianatra noho ny fisondrota kilasy. Satria mitombo ny pasany ankizy dia tsy maintsy mitombo indray ny fitaovana. Raha tsy misy fampiana dia tsy maintsy miantoka tsy maintsy mitady foana satria izay ilay hoe manabe ny taranaka. Raha ohatra ny anazy zao dia eo amin'ny 500,000 eo satria ny anazy zazaray fitaovana toa collage. Ankatoko ny fidiran'ny mpianatra izao, tonga ny zara kit scolaire ho an'ny mpianatra ronjato ao amin'ny komina Ankarobato sy Tanjombato ny ministeran'ny mponina ary nampiany solombavam-bahoaka na Tsimondrano fanampiana amin'ny fandraisan-tanana ny saram-pianarana ihany koa. 15,000 ariary 75,000 francs azafady no menandry zareo zany miisa eo amin'ny 10 sy 900 eo ny ankizy nahazo an'izay 75,000 francs zay zany ary miisa eo amin'ny 200 eo ny école privée nahazo ny kit scolaire izay mbola veriko eto ihany maneho fisaorana andramatoa minisitra Ontina Realy amin'izany fanampiana izay nomeny zay satria ny kit scolaire dia nangatahana tany aminy ary namaly ny fangatahana izy ireo. Nahafaly ny ankizy ny fizarana izay natao. Mbola mitoy ny asa sosialy manerana ny Tsimondrano izay ho ataon'ny solombavam-bahoaka sy ny fikambanana izay tarihany. Iny vaovao ihany koa no mitondra amintsika amin'ny maresaka avy any ivelany. Velotaraina ary matsiaro lasa ankilabao tanteraka ireo mponina ao Porto Rico amin'izao fotoana andro vitsivitsy taty aoriany nandalovany ilay rivodoza Maria efa misy ny fanampiana tonga ihany any toerana Sainkely ary tsy mahasahana firy ny filany ireo mponina sahiran-tsaina manoloana izany moa ireo manam-pahefana any toerana satria mbola amin'ny talata ho avy izao vao hikadona any toerana ny filoha Amerikana Donald Trump fanadihadiana. Paysage de désolation. Raha tanteraka ary toy ireny tanàna maty ireny teto Porto Rico, andro vitsivitsy taty aoriany fandalovany ilay rivodoza Maria izay nahafatesan'olona tsy latsaky ny 40. Sady tsy misy rano fisotro madio eto an-toerana no mbola tapaka ihany koa ny herinaratra. Matsiro tena ho miady rery amin'izao vona mianjady amin'izy ireo izao ny mponina ankehitriny. Mbola amin'ny talata ho avy izao anefa vao idina ny an-toerana ny filoha Amerikana Donald Trump. Ity farany izay niderany tenany tamin'ny fandridràna ny vonjovoina nandritra ny fandalovany Maria. Mampalahelo hatrany izany hoe misy olona maty rehefa misy loza voajanahary tahaka ireny, saingy efa nisy kosa ny ezaka nataontsika raha nivokatra azy tamin'ny alalan'ny vonjovoina ho hatrany ny filoha Donald Trump. Efa misy ihany ny fanampiana ara-tsakafo, saingy tonga tsikelikely anefa izany, tsy toy ny nahazo any Texas na i Floride tamin'ny fandalovany Harvey sy Irma. Malahelo ary endratra manoloana io zava-misy ao Porto Rico amin'izao io ny ankabeazany ireo manam-pahefana ao an-toerana. Isan'izany ny ben'ny tanàna ny San Juan. Ho faty eto ihany izahay ary tsy mbola azoko mihitsy hatramin'izao hoe fa nahoana no tsy mahavita mametraka paikady aingana sady mahomby hanampiana ity nosy-kelitra dozy ity ny fitondrana izay isany matanjaka indrindra maneran-tany. Maro amin'ireo mponina eto Porto Rico moa amin'izao fotoana no matsiaro ataon'ny fitondrana Amerikana ankilabao tanteraka. Raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetrandro any an-toerana nefa dia mety ho avy ny orona mandritra ity farany herinandro ity
ka ina hiteraka tondra-drano indray. Week-end qui pourrait provoquer des inondations. Izay anao zanatolotra atao amin'ireny maresaka izay nisongadina tamin'ity androany ity anaraka dokam-barotra isika fa mialohan'izany dia reto ny zanam-pandaharana miandry antsika rehefa avy eo. Ao anatin'ny Oyanao dia nasaina ny safidy izay tiany amin'ny Eljo sy Paty ireo izay sendra ny mpanao gazetinay hoentina amintsika ao anatin'ny Oyanao. Lehilahy iray 13 taona tia mifaninana ary miezaka hatrany mitady izay mampiavaka azy amin'ny rehetra no entina amintsika atao anatin'ny hafakely ny oalina. Isento minitra vitsy atao anatin'ny reto dokam-barotra ireto isika araka izany dia miverina eto indray aorinan'izay. Tavaverina indray eto amin'ny logité isika ariditra ao anatin'ny zanam-pandaharana izay efa nampanantenaina sy nambara taminao teo dia tsiny zany fa ireo insolite sy ny Oyanao isantarantsika izany indrindra ny Oyanao. Androany ny famaranana ny fifaninanana pazapa boys and girl fantatra fa i Eljo sy i Paty no ifaninana amin'izany ary dia izay indrindra no fotoatin'ny Oyanao tamin'ity androany ity. Maro izay jery tonga ngamba dia horantsika avy hatrany faneho-kevitra ireo olona izay sendra ny micro ny logité tamin'ity androany ity. Iza no heverinao hoe hibatany amboara ny vehivavy sa ny lehilahy izany hoe Eljo ve sa i Paty André? Samy mahay loatra zareo fa mety vehivavy. Paty. Inona ny anton'izay ohatra? Ny anahy le feony ohatra mahafinaritra anahy dia ny fomba fiakarany an-tsehatra. Paty Andreas. Inona ny anton'izay? Tena tiako be le feony. Zay. Lehilahy ihany. Inona ny anton'izay hoe? Za lehilahy ihany fa tsy maintsy lehilahy ihany no mandresy. Le Paty sy Eljo allo maka le Paty. Inona ny anton'izay? Sady tsara fizy ho any tsara tare. Nieritreritry aloha tokony ho vehivavy indray no lany an'ity. Inona ny mety hoe anton'izay? Hitako hoe mamira daholo le vehivavy. Le vehivavy satria vehivavy mety manana ohatry manay-taitra kokoa. Mety ho Paty. Eritreritry fotsiny zany eny tompoko. Ampazahivina hatrany ianao fa amin'ny 7 ora alina no anarahana izany mivantana eto amin'ny Dreamin ary ahafantarantsika hoe iza no hivoaka mpandresy amin'izay pazapa izay boy moa zany sa girl anaraka ny insolite indray ary isika. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Lehilahy iray 13 taona tia mifaninana ary miezaka hatrany mitady izay ampiavaka azy amin'ny rehetra no entina amintsika ao anatin'ny hafakely ny alina. Efa mery ny 70 tokoa mantsy ireo mari-pakasitrahana azony ity lehilahy ity avy amin'ny Guinness des Records ary tsy mbola mijanona hatreo nefa izany fa mbola te hampitombo izany mari-pakasitrahana azony izany hatrany ary ato anatin'ity fanadiadiana ity ary ny zavatra miavaka kely izay nataony. Mitsoka ary mamadika ilay atody masaka miisa 770 anatin'ireto kopy ireto ao anatin'ny 1 minitra. Io indray no ezahany Ashrita Furman hotratrarina mba hahazoany mari-pakasitrahana avy amin'ny Guinness des Records ho lehilahy tokana nahavidy izany teto an-tany. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia efa sempotra ary nidaramena tokoa izy vao vitany. Rehefa nojerena moa dia ny sasansasany tamin'ireo atody no tsy nivadika. Na izany azy, azony ihany ilay mari-pakasitrahana avy amin'ny Guinness des Records. Faly tokoa ny lehilahy satria nitombo ray indray izany ny zava-bitany. Raha tsahivina tokoa mantsy ny momba ny Ashrita Furman dia efa mahery ny 70 ireo amboara azony. Tia mifaninana ary miezaka hatrany mitady zavatra ampiavaka azy izy. Raha ny record vitany kosa no asiteny dia efa mahery ny 700. Tao ireo fifananana izay mampiasa vatana be indrindra, tao ihany koa ireo natahorana sy miatra manaina toy ity hitantsika amin'ny sary ity.
13 taona izy ankehitriny ary monina ao Brooklyn na ao New York. Hatramin'izao dia mbola miezaky ny mitady izay zavatra ampiavaka azy hatrany Ashrita Furman. Mamarana ny fotoantsika izao ary dia ny météo no hamaranantsika izany. Amin'ny ankapobeny ary dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny tontolo andron'ny alahady manerana ireo faritany eto amin'ny Madagasikara moa izany sy any Antsiranana, Antananarivo, Antsirabe, Fianarantsoa ary Toliara no ahitantsika izay fifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izay. Ny Tomasina no vinavinaina ny orana malefaka ary balika tanteraka ny masoandro any Mahajanga manodidina ny 10 degré ny maripana ambany indrindra vinavinaina ary 430 degré ny maripana ambony indrindra Manjanga sy any Toliara. Tahaka ny mazara dia tsy miova hatrany ny ora fiposahan'ny masoandro manodidina ny amin'ny 5 ora mahery 5 minitra izany ary milendrika kosa amin'ny 5 ora mahery 3 minitra. Ary tena tonga eto amin'ny fahafaran'ny logité isika isaorana ianao nanaraka anay hatramin'ny fahafarany sy aza misaraka aminay nefa satria efa tsindrin-doana avokoa isika ny afantatra hoe izy amin'ny Eljo sy Patia no andrombaka ny fandresena amin'ny Pazapa rehefa avy eo ihany dia no arahantsika izany mametraka veloma mandram-piona kosa isika amin'ny alatsinainy izao indray ny fotoana veloma tompoko. Veloma tompoko. Telma, Safidque numéro 1 Malagasy, Nanoucha Wanoteu. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Le centre de formation professionnelle immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat Manoucha Wanau. Bijouterie, vite vous la mail. Tugava Malaki en galerie si Tsaralalan, au premier étage, Manoucha Wanau, le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny JT. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny le JT.